Ny hiavatr'Andriamanitra zay hozaraiko aminareo androany a dia fanontaniana, valina fanontaniana zay napetraky ny olona maro be tamiko a, zay no hozaraiko aminareo a, zay heveriko koa fa tena anisan'ny fanontaniana tokony ho fantatry ny maro amin'izao fotoana lazay ny soratra masina fa andro faran'izao. Milohan'izay nefa alohatsika hivavaka aloha. Raha io misaotra anao lehibe aho a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo zanakao a, raha mbola nomenao fotoana tahak'izao zay, azahoanay mbola miaino a ny teninao. Mangataka indrindra ny fananao masina ho ametraka ny teny rehetra eto am-bavako a, ary amangy ny sofina rehetra ihany koa zay rehetra mandrea ity teninao ity androany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo no anaovako izany vavaka izany a, amen. Zao le fanontaniana napetraky ny olona ry havana zay hozaraiko aminareo ny valiny. Hoy le fanontaniana hoe inona ny mahatonga ny olona maro izy na dia mivavaka ny am-piangonana aza tsy mahatsapa izany Andriamanitra monina ao anaty izany. Na tonga an'izay fanontaniana tao am-bavan'ny olona izay ry havana fijeriko azy a rehefa nandinika ny tenin'Andriamanitra aho a, de ireo fanambarana indrindraindrindra fa napetraky ny apôstôly Paoly a, misy fanambarana maromaro fa anakitelo reto omeko anao reto tiako anao mba andray ny tenin'Andriamanitra hozaraiko aminareo io a, de mba mandinika tsara fa nyvavan'ny apôstôly Paoly a no nanambarana izy io. Ao amin'ny Kolosianina toko voalohany andininy fa 7:20 no ahitanao an'ity hoe Kristy io izy ao anatinareo no fanantenany ny voninahitra. Ray izay ny faharoa koa mbola ny apôstôly Paoly ihany miteny azy ao amin'ny Galatianina toko faharoa andiny ny 20 le hoe tsy zaho ntsono izy ny apôstôly Paoly no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Ary ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahaenina moa andiny ny 17 a dia izao no fomba anambarany ny apôstôly Paoly a izay zavatra izay hoe tsy fantatrareo vao izy fa miteny anareo dia tempoly ny fanahy masina, ny ainga avy amin'ireo fanambarana napetraky ny apôstôly Paoly ireo a no fanontaniana napetraky ny olona hoe inona ny mahatonga ny olona zaho eto manko amin'ilay fanontaniana hoe inona ny mahatonga ny olona maro na dia mandeha mivavaka any am-piangonana aza tsy mahatsapy izany hoe Andriamanitra monina ao anaty izany. Ianao ry havana izay manaraka ny tiafatr'Andriamanitra ity a, mangataka anao tsara mba tena iaino tsara fa mato zany fanambarana izany a nivoaka teo ambavan'ny apôstôly Paoly dia io rangaha io tamin'ny voalohany tena tsy nino ary tsy nahafantatra an'izany mihitsy izy hoe possible ve izany Andriamanitra izany afaka monina ao anatin'ny olombelona. Ary hitantsika ny tantara fa tsy mahagaga raha ohatra ka izy a tena nisany nanenjika ary tena nampijaly namonina fato mihitsy aza ny kristianina maro a tamin'izany fotoana izany. Ohatran'izao a ny famaliako sy ny sokajiako azy ny valim-panontaniana rehefa nijery an'io fanontaniana io aho hoe misy sokajy isan-karazany aloha ny olona manoloanany zany fanontaniana zany. Reto zavatra sokajy telo reto no zaraiko aminao androany. Ny sokajy voalohany a mahatonga ny olona mametraka ny fanontaniana io dia izao. Voalohany aloha anisan'ny tena fanao mahazatra zany hoe sokajy voalohany hitako eto amin'ny olona miara-monina dia fanao entin'ny olona mahazatra ny mivavaka mandeha fotsiny makany am-piangonana zay ohatrany hoe nyraisina tamin'ny fanao ny razana na fomba zay nitaizany ny ray aman-dreny azy. Ohatra amin'izany meko anareo a voasoratra tamin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa ireo jiosy zay miaino an'i Jesosy tamin'izany fotoana izany ange dia olona mpiditra sinagoga daholo e, ary ohatra raha vakio tsara ange ny tenin'Andriamanitra eo filazantsara efatra fa olona mpiditra ao anatin'ny sinagoga daholo ireo. Takan'izany koa ny hitanao amin'izao fotoana izao maro be nge ny olona miditra any am-piangonana amin'izao fotoana izao e, fa tsy mahatsapa an'izany hoe
Kristy velona ao anaty. Tsy mahatsapa an'izany. Mahatonga tena miteninareo an'izany a. Tena tao anaty izay fotoana nanomenin'ny tompo azy ny toriko ny filazantsara, tena nahita karazany mihitsy aho, mametraka fanontaniana amin'ny olona aho, ary hitako rehefa miara-miaina teo amin'ireo olona izay mpivavaka marobe. Fa mipetraka fotsiny a, izay sokajy anankiray izay a, zatra fotsiny izy, mandeha makany am-piangonana, mivavaka, satria fanao mahazatra tao amin'ny fianakaviana ilay izy. Ho iaho hoe tahaka an'ireo jiosy tamin'ny andron'i Jesosy a, fanaon'ireo vahoaka marobe a, makany amin'ny sinagoga, mandeha mivavaka, fa tsy mahatsapa hoe ity Jesosy ity anie, ilay voasoratra, ilay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Ohatra amin'ny mamaky ianao Isaia toko fa 53 ohatra, io ihany ny raisiko aminao fa be dia be ny ato anatin'ity soratra masiny ity, fa tsy fantatry ny olona hoe io ilay Mesia, ilay nirahan'Andriamanitra iray. Ny sokajy faharoa hitako koa dia ity, misy karazana olona mahalala fotsiny soratra masina fa tsy mariny eo amin'ny fiainany, zany hoe possible ve zany Andriamanitra hiditra ao anatin'ny olona zany. Io ilay ambaran'ny apôstôly Paoly io, ilay hoe Kristy ao anatinareo ny fanantenanan'ny voninahitra. Andrasiko omeko anao nge reto modely hitantsika ato anatin'ny soratra masina ary maky baiboly ianao e. Raisiko aminao fotsiny ohatra Nikôdemosy. Nikôdemosy ke mpampianatra soratra masina e. Mpampianatra soratra masina, ary inona moa nahatonga ny Nikôdemosy nijaikojaiko tamin'ny alina mihitsy nanatona ary nametraka fanontaniana tamin'i Jesosy? Satria variana izy, nahita ny zavatra be dehibe, zava-mahagaga be dehibe a, tamin'ity atao hoe Jesosy ity raha tonga tetỳ ambonin'ny tany. Tsy Nikôdemosy ihany a, ny olona tena zany atao hoe mahalala soratra masina izany, fa mpisorona ohatra, ireo mpisorona ato anatin'ny soratra masina, ny levita. Fa keo nge ny tenin'Andriamanitra e. Fa olona mahalala tenin'Andriamanitra daholo ireo. Ireo hitanao ato anatin'ny soratra masina hoe mpisorona, levita, zay mitondra teo amin'ny sehatry ny fivavahana tamin'izany fotoana izany. Raha fahalalana tenin'Andriamanitra dia manana ireo tahaka ny amin'izao fotoana. Raha manaraka tsara ianao, be dia be nge ny olona mahalala ny tenin'Andriamanitra ity riavana amin'izao fotoana izao e. Be dia be ny pasteur mpitondra fivavahana amin'izao fotoana izao manana fahalalana ny ity soratra masiny ity. Fa be dia be tsy mahatsapa ary tsy miaina amin'izany hoe Kristy velona ao anaty. Mangataka anao a, jereo tsara nge, jereo tsara daholo ny manodidina anao a, mikasiky ny amin'ity atao hoe sokajy faharoa ity, olona mahalala soratra masina, mahafantatra fa tsy miaina amin'izany fahamarinany tenin'Andriamanitra. Io ilay ambaran'ny apôstôly Paoly io. Zaho rehefa mijery ny fiainany tantaran'ity apôstôly Paoly ity a, tena variana mihitsy aho hoe raha misy koa olona tena tsy vitany hoe mahalala fotsiny ny apôstôly Paoly, fa raha misy koa olona tena nafana fo tamin'izany fotoana izany dia ny apôstôly Paoly. Izay ny voasoratra ato. Ary zaho manokana moa, Andriamanitra tena tsy mba diso mihitsy, satria raha mifidy ny tirangaty izy a, ho ampitondraina hafatra goavana. Ianao ve ravana tsy mba mijery fa ny apôstôly Paoly fotsiny nampanoratin'Andriamanitra epistily 13? Ary mangataka anao nge mba jerevo tsara, vakio ny zavatra fampianarana nampitondrainy ny fanahymasina ny orangah io. Satria rehefa tena nahiratra amin'izay ny masina ary tena tsapany a, zany hoe Andriamanitra monina ao anaty, dia nampanoratin'Andriamanitra ny roteny ireo izy. Hoy aho taminao hoe vakio nge santiona moa 13, epistily 13 nampanoratin'Andriamanitra ny orangah io. Ry Petera anakiroa, ry Jaona anakitelo, fa ny apôstôly Paoly. Satria ilay Andriamanitra monina ao anaty mihitsy no midikte, zany hoe manambara maneo a ny zavatra fampianarana, zava-miafina tian'Andriamanitra mba ho fantatry ny olona rehetra. Ny sokajy fahatelo a, hitako aloha dia izao,
Ireto ne dia karazan'olona izay manana izay heveri no Andriamanitra. Raha ny tena marina moa ty ilay ambaran'ny soratra masina hoe jentilisy. Zany ny olona tena tsy mandraraha ny baiboly izay fanambaran'ny baiboly io a, tsy mandraraha izay fanambaran'ny soratra masina. Jentilisy moa fanambarana no lazainy ny tenin'Andriamanitra azy. Ireo karazan'olona fahatelo io a, isokajon'olona io a, dia ohatra ny fahadalana. Raha miresaka an'izany ianao hoe Andriamanitra monina ao anaty, possible ve izany? Dia tsy mahagaga fa mangataka anao a, jereo fotsiny fiainany a. Dia jereo ny zavatra misy, ny zavatra mitranga eran'izao tontolo izao. Ny an'i Jesosy moa asainy mijery ny tranga ny zavatra misy ianao. Ohatra raha mamaky ny Matio toko efatra amby roapolo ianao a, Lioka toko fa raiky amby roapolo ary ny Marka toko fa telo ambin'ny folo, dia ahitanao a hoe manahoana ny olona tsy resy lahatra, zany hoe tsy mino izany fanambaran'Andriamanitra izany. Fa korotana eran-tany, korotana eran-tany. Ny olona manko ndraindray raha mijery ny vaovao eo amin'ny televiziona ndraindray ohatra ny vokatry ny tsy fahalalàna ny titenin'Andriamanitra ity ary vokatry ny tsy finoana ny titenin'Andriamanitra ity a, dia ohatra ny hoe tahaka ny zavatra mandalo fotsiny a, vaovao isan'andro a, ireny zavatra hita eo amin'ny televiziona ireny. Fa androany ry havana ianao mangataka anao a, jereo tsara anankiray fotsiny amin'ny titenin'i Jesosy ity eo amin'ny Matio toko efatra amby roapolo hoe vaninandro farany ireto ny zavatra hitranga rehefa manakaiky ny fihevian'ny tompo eny amin'ny ranomanitra. Mba manana koa ianao fahazarana. Tiako mihitsy ianao a, izay manaraka ny tiafatr'Andriamanitra ity, mba mijery hoe inavy ireo famantarana izay nambaran'Andriamanitra fa izao a no ora farany. Misy maro be izy ireo fa tsika moa eto a tsy dia manana fotoana betsaka iresahana anao a ireo karazana famantarana ireo, fa jereo fotsiny ireo ady be dehibe matsiravina miseho moinao ry an. Jereo ireo zavatra izay tseritreretina mihitsy, izany hoe firenena anankiray a misy amina miliara ny biby maty, maty ny afo, maty ny ireo setroka izay mivoaka. Amin'izao tsika miresaka izao izany, satria tsy nohon'ny olona ry havana ny famarinan'izao tenin'Andriamanitra izao hoe Andriamanitra ke te hiditra ao anatin'ny olona. Io lambaran'ny apôstôly Paoly hoe Kristy velona ao anatinareo. Tsy nino an'izany nge ny apôstôly tamin'ny voalohany fa resy lahatra izy ary niaina an'ilay izy dia toriny mba horenin'ny olona rehetra hatrany amin'ny farantany, mba hiainan'ny olona, mba hatsapa ny famarinan'izany hoe ny fiadana kosa Jesosy nomeko anareo. Ianao ry havana izay manaraka ny tiafatr'Andriamanitra ity a, tsarovy fa nisan'ny fanambarana goava anatinatin'ny baiboly izany. Tian'Andriamanitra mihitsy ianao tena atsapa izany fahamarinana izany herin'Andriamanitra izany. Tian'Andriamanitra ity monka fa tamin'ny andro taloha te hiseho amin'ny olombelona izy. Raha manaraka ianao ohatra mamaky ny bokyn'ny testamenta talonga ianao, manana fomba fiseho be dehibe Andriamanitra taloha hoe niseho izy zao teo anatrehan'ny Mosesy tamin'ny roi memy. Izany fisehoan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Niseho izy tamin'ny alalan'ireo loza folo tany Egipta ohatra. Niseho izy teo anatrehan'ny zanak'Israely tamin'ny alalan'ny andry afo amin'ny atoandro ary andry afo amin'ny alina ary andry rahona amin'ny atoandro. Niseho koa Andriamanitra tamin'ny hoe sokafany mihitsy ny ranomasina mena. Izany ny fomba fisehoan'Andriamanitra taloha tamin'ny andro taloha. Naniraka koa izy anjely fa amin'izao vaninandro farany izao ry havana tian'Andriamanitra ianao tena atsapan'ity fahamarinana ity. Fanomezana za manokana tena hitako mihitsy hoe fanomezana lehibe tena omen'Andriamanitra ny olombelona, izany hoe Kristy ao anatinareo. Zaho aza ny toromarika hitako ato anaty soratra masina ary zaraiko aminao hoana natanteraka an'izany. Zaho ry havana raha tonga teto Jesosy a mangataka aminao mba vakio moramora nge ho amin'ny teniny ato hoe zavatra tsy sarotra le izy, fa tena nampianariny mihitsy ny mpianatra, nampianariny mihitsy ny olona hoe ahoana ny fomba hahitana an'Andriamanitra. Ozy Jesosy indray mandeha hoe raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ino n'iza? Ino n'ilay Jesosy Kristy? Raha mino an'io ianao ozy dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra.
averiny indray mandeha ary averiny ny mpanoratra ny hebreo zany ny oloko marina ozy dia ho velon'ny finoana ity tenin'andriamanitra ray manontolo ity ry havana tena tsoroko anao raha saina mampahalalana fotsiny no andraisanao an'ity tsy mahita ny herin'andriamanitra ato ianao zany natonga an'andriamanitra nandefany iny zanany iny a raha te ahita ny herin'andriamanitra ny olona aseny ninoniny fotsiny ianao raha kino ianao ozy dia ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra ahoana ozy ny tenin'andriamanitra any amin'ny efesianina toko faharoa any andinin'ny faharoapolo no misy an'izao teny zao hoe finonana fahasoavana ozy namonjena anareo tamin'ny finoana fanomezana mamem-poana nydikan'ny fahasoavana gratuit grasy omen'andriamanitra tsy amin'ny alalan'ny fahaizana tsy amin'ny alalan'ny fikaroana isan-karazany aseny mino fotsiny ianao raha kino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra fahasoavana ozy namonjena anareo tamin'ny finoana jerevo tsara fanomezana avy amin'andriamanitra zany androany ianao ry havana raha ny tokantramany mety mandalo problema isan-karazany ianao mety mandalo zavatra sarotra ary ao fotsiny planin'andriamanitra ndaso ianao amakiko tenin'andriamanitra anankiray ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa andinony fa fito amby telopolo sy ny fahavalo amby telopolo nahitany an'izao teny zao hoe rehefa nanambara tenin'andriamanitra takzao petera tamin'ny andro pantekosta dia zao voatsimbrona tamponi ny olona inona ny tokony ataonay ozy dia zao mitoro lalanao hoe mibeba ary o ka soma atao batisa amin'ny anaran'i jesosy kristy ianareo ary ianareo izy andray ny fanomezana dia ny fanahymasina fa ny teny fikasana ozy dia hoanareo sy ny zanakareo ary na iza na iza tsony jehovahandriamanitra anatina azy izay le tena taridalana tsotra ataon'andriamanitra raha te ahitany zany hoe kristy velona ao anatiny olona misy teny koa any amin'ny romanina toko fahavalo toko fahafolo andinony fahavalo sy ny sivy ary vahafolo hoe eo ambavanao ny teny ozy dia ny teniny amin'ny finoana satria ozy raha manaiky an'i jesosy kristy ho tompo amin'ny vavanao ianao jerevo tsara tena tsotra be ny planina ny toro lalana men'andriamanitra ary mino amin'ny fonao ity tenin'andriamanitra rehetrireto ry havana raha te ahita ny herin'andriamanitra ianao ary raha te ho marina aminao zany ary o zany tenin'andriamanitra zany manaiky amin'ny vava ary mino amin'ny fo zay ny toro lalana men'andriamanitra any amin'ny hebreo hebreo toko faraiky ambe folo koa no ahitanao an'ity tenin'andriamanitra ity ny andininy fahenina hoe raha tsy amin'ny finoana ity tenin'andriamanitra ity zany ny olona raha tsy zay no ataon'ny olona fiainana ty tenin'andriamanitra ity tsy mahita ny fahamarinana zany atao hoe andriamanitra zany ianao raha lasana bavy zay manaraka ny tiafan'andriamanitra ty na izy anaizy ianao a zao ny ataoko aminao te hiseho aminao andriamanitra ary te hanampy ianao izy te hanampy ianao izy te hamonjy ianao amin'io karazana problema fanontaniana be dehibe apetraka ao io tsarovo tsara ry havana te hiseho amin'ny fiainatsika andriamanitra isan'andro te hiseho amin'ny fiainatsika andriamanitra isan'andro mahatsiaro ny tenin'i jesosy aho amin'ny jaona toko fahatra ambe folo ao andidiny fahatelo amin'ny roapolo zao ny tenin'i jesosy hoe raha misy ti ao izy dia ankao aminy zahaizy ny ray ary olona ao anatiny fanambaran'i jesosy ry havana zany minoany zany ianao andriamanitra te honina ao anatinao matetika miresaka amina mpino a manoloana ny problema sy ny zavatra sarotra isan-karazany dia ohatra mampatsiazy a misy tenin'andriamanitra zay ny amin'ny korintianina faharoa toko fahatelo ambe folo any andiny fadimo hoe dinioge ozy ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsia zany io finoana nyity tenin'andriamanitra ity finoanany zany jesosy kristy zany dinio raha mitoetra amin'ny finoananareo na tsia ozy ao anatinareo ve kristy ozy raha tsy olona ny lavina ianareo zany angery havana mila fanontaniana isan'andro zany ary mila iainana isan'andro zany finoana hoe kristy ny velona ao anaty mino aho fa te ahita ny herin'andriamanitra ianareo matoy ianao tena mandany andro indraindray
makany am-piangonana mihaino tenin'andriamanitra androany ianao a tian'andriamanitra tena tsapa ny fahamarinana zany fanambarana lehibe zany kristy ny velona ao anaty ny apôstôly paoly araka nambarako taminao tamin'ny voalohany a raha misy olona tena nahalala fotsiny hoe aty tenin'andriamanitra te tsy ampy zay fa tena mila mino mihitsy ianao zay fanambarana ato anatin'ity soratra masina ity ary efa nandalo tamin'ny fiainan'ny apôstôly zany hoe mikarapoka tamin'ny tany mihitsy izy azanyrasana riavany zany hoe efa mikarapoka amin'ny tany ianao vao ino an'izany hoe jesosy kristy afaka monina ao anatinao a azanyrasany zany azanyrasana tahaka nyn'ny apôstôly paoly fa androany ianao raha ino an'izao fanambarana zao na iza na iza toerana misy ianao raha ino ianao an' jesosy kristy tompo velona ao anatinao nitsangana tamin'ny maty izy manerana an'izao tontolo izao izy manatanteraka n'izany teniny zany izy rehefa vonina ny olona anaiky akatoh zany fanambarana lehibe zany melohany janonako ry havana de zao andriamanitra ti iseho amintsika amin'ny fiainantsika isan'andro tsarovo zay mandalo zao fiainan'izao sy ny filana tian'andriamanitra tena tsapany zany atao hoe fanomezana goavany zany ianao goavana ry havany zany tena tsy fomba mpivavahany zao resahako aminao zao tao anatin'ny enina amby efapolo taona tena nahatsapany fahamarinany zao zavatra ambarako aminao zao ary tiako ianao mba tena iaina am'izany tiako ianao mba tena homarina aminao ty fanambaran'ny apôstôly paoly hoe tsy za tsony ny velona fa kristy ny velona atao anatiko zay ry havana ny afatra andriamanitra vavaka amarana nyity afatra andriamanitra ty aho na iza na iza toerana misy anao mangataka anao aho apetrao ny fonao faritry ny fonao ny taninao fa hivavaka manokana ho anao a mba tsapahnao zany herin'andriamanitra mamangy anao zany vavakatsika raha io misaotranao lehibe aho a amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo zanakao zay nanome an'izany teny zany anay androany misaotra indrindra ny amin'izany fanomezana lehibe zay nomenao anay tompo tena tsapako ny fahamarinana zany ary tiako zaraina amin'reto olona marobe zay miaino n'izao afatra ao zao manera-tany amin'ny alalan'ity youtube ity mahatokony tananao mahery aho fa tsy miova ianao omaly anio ary mandrakzay mangataka indrindra anao a tompo amangy anokatra ny saina mampanahan'ny olona mba azahoany mandray mahatsapa ny fahamarinana zany afatra ao zany misaotra indrindra ny amin'ny fanamasina zay nametraka n'izany teny zany tatombavako tompo anao tompo nyderanao ny antsanao ny voninahitra tononoko amin'ny anaranao jesosy kristy tompo zany vavaka zany amen.